Miarahaba antsika rehetra tratra ity maraina vaovao ity a. Manonona ny fiadanan'ny Tompo ho amintsika tsirairay avy. Hoy ny teny soratra masina manao hoe mivavaha ka aza mitsahatra. Andeha hiaraka hiombom-bavaka isika mba henon'Andriamanitra ny vavaka izay asandratsika ara-malina izany araka ny fandaharany. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra Tomponay tsara sy masina izay any an-danitra. Dera sy laza, misaotra ny voninahitra ho anao irery ihany. Mangataka kosa izay, mangataka ny famindram-ponao, ny fiantrahanao ho aminay tsirairay avy. Ankehitriny Tompo malala ô, dia mitondra izao vavaka izao izahay eo anatrehanao, irinay mba ho hanitra manimpofona amin'ny seza fiandriananao izany. Misy ny anabavy Stéphanie Nalisoa izay mikarakara dossier izy fa andeha hamonjy ny vadiny izay efa any ivelany. Maro ireo taratasy efa voaomana ary hampiditra an'izany izy, ny iriny indrindra dia mba hivalian'izany araka ny tokony ho izy. Jesosy malala o, Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra Ianao. Koa raha sitrakao, ny hampikambana izany ankohonana izany indray ary hatafaray azy ireo any ivelany any izany dia irina indrindra mba hiditra an-tsehatra Ianao ny amin'ireo antanatohatra rehetra izay andalovan'izany taratasy izany. Hiasa anie ny fanahinao ary hahatanteraka ny sitraponao ary mba hamaly ny fanirian'izany zanakao izany. Matoky mino izahay fa Andriamanitra mihaino vavaka ianao ary mamaly vavaka araka ny haben'ny indrafonao. Misaotra sahady Andriamanitra o satria azonay antoka fa hiasa ianao ary hatanteraka izay mahasoa ny zanakao. Tononina sy asandratra ny vavaka noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mahavonjy. Amen.